Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro, rano sy arazo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mahazo vahana ny tsoky ny varatra aza. Hitoetra hatrany izay ao anatin'ny 2 andro ho avy raha toa ka hihamalefa kosa ny andron'ny alarobia. Hisy fidinany kely ho an'ny rahampitso ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy raha toa ka ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray dia hiverina maina tanteraka ny afovoan-tany. Hisy fiakarany noho izany ny maripana ho an'izay andron'ny alarobia izay. Raha ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina ary dia anorana malefaka miatoato ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, hita hatratra aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izany. Andrahona mety arahan'herika ny afovoan-tany ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Sofia. Mety hisy ny tandrifindrahona vitsy manodidina ny Melaky, Bongolava ary ny ilany avaratry ny faritra Menabe, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho an'ny tolakandro dia mbola hitohy ny orana miatoato amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, hita hatratra aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izany. Andrahona mety arahan'herika hatrany ny afovoan-tany, faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Sofia. Mety hisy hatrany koa ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Melaky, Bongolava ary ny ilany avaratry Menabe, raha toa ka ho maina hatrany ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 18 degré Celsius ny maripana ambony ho an'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 27 ny ilany atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 30 degré kosa ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Manodidina ny 32 degré kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry Boeny. Raha ny andron'ny talata dia norana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izany koa ny faritra Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona mety arahan'herika ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia raha ho an'ny vao maraina izany. Mety hisy koa ny tandrifindrahona vitsy ny morontsiraky Melaka ho an'izay maraina izay. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro, raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny talata manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 degré ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 27 degré ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 32 degré hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry Boeny. Raha ny alarobia kosa anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy, toy izay ihany koa ny ilany avaratra andrefan'ny nosy, raha vinavinena ho maina tanteraka kosa ny andro ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimon'ny nosy iray manontolo. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 degré ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 degré hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.